Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 18 febroary 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 19 febroary 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap Tambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,4 metatra, hisy alon-drano avy atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alon-drano avy atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony atsimo, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy manodidina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Andinimpanonjy na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Mandritra ny fiandohan'ny fe-potoana, dia hiovaova ny fitsokan'ny rivotra any anavaratr'i Toliara, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, ary ho avy atsimo kosa ny any an-kafa, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manomboka ny atoandro, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony atsimo. Andinimpanonjy na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana tandrifin-drahona any any avaratr'i Morondava. Rahona misitokotoko ny any an-kafa. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Andinimpanonjy na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 4.8 hatramin'ny 1.6 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona malefaka mitsitokotoko. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Ho tony na andinimpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona ny any amin'ny tapany avaratra, andrahona mitsitokotoko kosa ny any an-kafa. Hiovaova ny siokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na andinimpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.